Tenin'Andriamanitra indray isika dia raisondray ny baibolinao dia ho vakitsika ireto tenin'Andriamanitra ireto. Fanambarana toko 4:12 ary ny andininy 9 no vakitsika voalohany. Dia toy izao ny vakin'ny fanambarana toko 4:12 andininy 9 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nahita anjely anankiray koa aho, nanidina teo afovoan'ny lanitra, nanana amin'ny filazantsara mandrakizay, hotoriana amin'izay monina ambonin'ny tany sy amin'ny firenena rehetra sy ny fianakaviana sy ny fiteny maro samihafa ary ny olona. Nanao tamin'ny feo mahery hoe: matahora an'Andriamanitra, ka omeo voninahitra izy, fa tonga ny ora fitsarany ary miankofa eo anoloany izay nanao ny lanitra sy ny tany sy ny ranomasina ary ny loharano. Halleluja. Dia androso amaky tenin'Andriamanitra isika, dia ovakitsika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Lioka toko 9 ary ny andininy 17. Dia mivaky toy izao ny Lioka toko 9 ary ny andininy 17. 19. Tsy misy olona mampirehitra jiro ka manarona azy amin'ny vata famarana, na mametraka azy ao ambanin'ny farafara, fa ataony eo amin'ny fanaovan-jiro izy, mba ho hitany izay miditra ny mazava, fa tsy misy takona izay tsy ho hita, na miafina izay tsy ho fantatra sy tsy aseho. Ko tandremo ny fomba fihainoanareo, fa izay manana dia omena, ary izay tsy manana kosa, na dia izay ataony no ananany aza dia alaina aminy. Ataontsika aleluia satria voavaky ny tenin'Andriamanitra. Dia 7 dia vakitsika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Timoty 1 toko 5 ary ny andininy 4:20. Dia mivaky toy izao ny Timoty 1 toko 5 ary ny andininy 4:20. Ny fahotahan'ny olona sasany miarihary ke mialoha ho amin'ny fitsarana, fa ny olona sasany kosa manaraka ato aoriana. Ary miarihary toy izany koa ny asa tsara ataon'ny sasany, ary izay tsy toy izany dia tsy azo afenina. Halleluja. Ireo tenin'Andriamanitra vitsy ireo no entina ifampaherezana, ifampiononana, ifananarana indray amin'ity takariva ity, satria sitak'Andriamanitra ny ainotsika ny teniny, mba atonga atsika atio, atonga atsika ahery, atonga atsika androso hatrany hatrany, iamazava hatrany hatrany, mandra-piavian'i Jesosy eny amin'ny raha ny lanitra. Halleluja. Ka ny lohahevitra dia mampirisika antsika mba tena atahotra an'Andriamanitra. Tena zava-dehibe ny
fatahorana an'Andriamanitra. Efa leo ny mpivavaka tsy matahotra an'Andriamanitra, Andriamanitra. Raha sady hivavaka ny tsy atahotra an'Andriamanitra, dia ohatrany hoe aleo tsy nisy ny testamenta vaovao. Ohatrany hoe reraka Jesosy tonga ty ambonin'ny tany. Ohatrany tsy nahasoana ny loran'ny tenany teo amin'ny hazo fijaliana. Ohatrany tsy nahasoa ny nanoloran'ny ainy ny rano. Ohatrany hoe maty fotsiny izy. Nefa raha Andriamanitra no eritreretin'ny zanak'olombelona hoe maty fotsiny, maty fotsiny zany Andriamanitra, fa tsy mety miova ny zanak'olombelona, tsy mety manompo an'Andriamanitra amin'ny tahotra ny zanak'olombelona, dia mampatahotra ihany ny valin'ny zany zavatra izany, mampangovotra ihany ny fiatrehana ny ora iray izay hitsarana ny tsirairay avy. Satria ny Baiboly dia milaza ao amin'ny Hebreo 7 dia iarahana mahafantatra ny 7:20, ary tahaka nanendrena ny olona ho faty ny ray mpandeha, ary aorian'izany dia hisy ny fitsarana. Isika zanak'olombelona dia tsy mba toy ny biby, ka rehefa maty dia samy vita, fa tsy maintsy misy ny fitsarana aorianany fahafatesana. Tahaka nanendrena ny olona ho faty aorianany zany. Tsy hoe lavitra be afaka 500 taona na hoe miandry ny fiaviany Jesosy eny amin'ny raha ny lanitra zay vao hisy fitsarana, fa aoriany zany. Ka noho ny amin'izany indrindra no amporisihana anao androany, matahoran'Andriamanitra raha lasa anabavy. Na be dia be aza ny olona tsy matahotra an'Andriamanitra, isika rehetra zay tonga eto androany dia andao iray saina mba hatahotra an'Andriamanitra. Ianao ve mba afaka anao aleloia? Anjely mihitsy no mitoriteny amin'ny habakabaka, mbola ho avy zany. Mety ho hitatsika, mety tsy ho hitatsika. Apokalipsy 4:19 izay novakitsika teo, na hita anjely anankiray koa aho teo afovoan'ny lanitra, nanana filazantsara mandrakizay hotoriana amin'izay monina ambonin'ny tany sy amin'ny firenena rehetra sy ny fianakaviana sy ny fiteny maro, nanao tamin'ny feo mahery hoe matahoranaN'Andriamanitra, omeo voninahitra izy. Zany ny toriteny atao eny amin'ny habakabaka. Aza miandry an'izany tsika zanak'Andriamanitra, zay vao atahotra an'Andriamanitra, fa dia mbola misy mpanompon'Andriamanitra kely mitoriteny eto dia matahoran'Andriamanitra ianao. Ary zany ny tena zavatra tokony hoe mba tanjona anao. Tsara ianao tonga manam-pahaizana be, dia manana asa ianao rehefa ny aorinany. Tsara be ny ezaka rehetra ataonao amin'ny ady amin'ny fiainana, fa ny tena tsara indrindra dia mba ataovy atafiditra anao amin'ny lisitry ny olona matahotra an'Andriamanitra. Raha tsapanao fa mbola tsy tena voasoratra ao ny anaranao ao amin'ny lisitry ny olona zay matahotra an'Andriamanitra, dia zany mihitsy ny tena tokony mba hiezanao, mba tokony tena fanirinao, mba tokony tena hoe amfonao manontolo anao zay azo atao amin'ny herinao rehetra mba ao anatin'ny lisitry ny olona matahotra an'Andriamanitra ianao. Manahirana ane ry havana na dia tsy ao anatin'ny lisitra n'ireny afam-panadinan'ireny ny tanora. Indraindray ny sasany dia manongotra fisazy mihitsy, dia hoe sao dia mba atao ambadika ato ary. Manahirana ane. Anahoana re raha sendra tsy voasoratra amin'ilay filaharana makao amin'ilay fiainana ao amin'ilay tanàna masina. Isy afisazy ho avadika atsika ve ao hoe sao dia atao ambadika ato. Ka ny mety aminao dia avadi-badio mihitsy aloha ny fonao androany tia, dia aoka ho isan'ny olona matahotra an'Andriamanitra ianao. Dia aza miandry zavatsarotra
aza miandro hoe isy zavatra mampitahotra be fa de mbola manambitamby ianao ny tenin'Andriamanitra de miezah ianao raha lasianabavy. Petsaka ny antony tokony atahorantsika an'Andriamanitra. Zany Andriamanitra zany Jesosy zany manam-pahefana zany amono. Tsy voatery hoe iandro hoe raha oviana ny anjaranao hoe amin'ny 2030 ve ny anjaratsika hoe de io ny efa lahatra ho ahy io ka dia amin'io aho zay voalasa. Tsia fa azon'Andriamanitra roso aloha. Ary misy tenin'Andriamanitra milaza any amin'ny Lioka 12 any dia misy tenin'Andriamanitra ao amin'ny 5. Asehoko anareo izay tokony atahoranareo, matahora izay manam-pahefana anary any amin'ny elo rehefa avy mamono eno izao aminareo matahora azy. Alleluia. Rehefa avy mamono, afaka mamono izy. Tsy voatery andro ny lahatra sy anjara hoe rehefa afaka 70 taona nen'io de zay io zay voalasa, zay io zay vo isotrona kafe sy nanana mofo dopaina. Fa ato amin'ny Baiboly de nisy olona zay tena narosin'Andriamanitra mihitsy, araka ny voalaza hoe ry adala, anio alina no esorina aminao ny fanahinao ho aniza izay zavatra rehetra izay tsy nivakiana alohan'ny fanomponan'Andriamanitra. Tokony any amin'ny filazantsara Mateo 12 dia narosin'Andriamanitra le izy satria tafahoatra ilay tsy fatahorana an'Andriamanitra. Tena tafahoatra, tsy isy fatahorana an'Andriamanitra fa de zay tombontsoa ny tenany ihany. Tsy isy firarahiana tenin'Andriamanitra, tsy isy firarahiana famasinana fa de zay apiditra amin'ny vola ihany, zay ampisandratra azy ihany. Ary dia mirehareha mihitsy hoe efa manana tahiry ampy ianao zao, efa manana tahiry ampy, minana, mivikisy, mistro. Tena mampalahelo izany. Tsy mivaky lohany amin'ny ara-panana, tsy mivaky loha hoe inona ny mety, inona ny tsy mety. De tafotohin'Andriamanitra ny amin'izany ka de nandray fanapahan-kevitra hoe anio ihany hoe esorina aminao ny fanahinao, aroso anio ihany zany. Raha tokony mbola tamin'ny fotoanany teo vao tsy hita zay atao, sahirana, tsy hita ny lalakombana, tonga ny fahafatesana mandondona amin'ny trano, tsy maintsy ampandrosona na tiana na tsy tiana. Tsy isy anaovana hoe hitokotokona ka hoe tsy ampandroso, fa ny fahafatesana de mahalala ny hidi-tranontsika. Fa hitany io gadana io karetsaka vao napetaka io de mbola hay ny fahafatesana koa ny manokatra an'io. Ny tiana io tenenina matahora an'Andriamanitra ry havanao. Zany Andriamanitra izany, de sady afaka mamono izy. Hitanao tsara ny Ezekia ny teneniny hoe ho faty anao an'io, afaro ny havanao. Tena tsy nampoiziny Ezekia mihitsy. Ary dia tsy nanaiky Ezekia fa nivavaka, nitarainy, niezaka nampahatsiaro an'Andriamanitra hoe zany mba isan'izay mba natahotra anao ihany. Ifatahorana an'Andriamanitra io mavita zavatra io raha lasa anabavy.
ary dia nangataka izy, nitaraina izy, voakasika amin'ny fon'Andriamanitra. Ampihina indray ny andro iainanao. Raha tokony ho faty androany dia ampihina indray. Zany rehetra zany ny samy mahatonga amin'ny teny aminao hoe azon'Andriamanitra atao amin'izay anaovana azy io, izy ny tompon'ny fahefana. Fa ny zavatra tokony ataontsika dia zao, matahoran'Andriamanitra ry havanao. Raha sanatria moa ka androany, raha sanatria moa ka rahampitso, raha sanatria moa ka afaka volana vitsivitsy, manahoana vonina ve isika iona amin'Andriamanitra? Vonina ve isika hiatrika amin'ny fitsaran'Andriamanitra? Raha ny fahatsapako azy manokana, ahy manokana ty ary ohatrany efa niteneniko teto mbola leo raha lasa biby ryavana toy izay olombelona kanefa tsy atahotra an'Andriamanitra. Raha manimba ny sofinanao zany dia ohatrany hoe inoy ihany fahatsapako manokana fa za tsy miteny hoe nenao. Satria nahoana? Ny biby ny ryavana tsy mba hiatrika amin'ny fitsaran'Andriamanitra. Ny biby ny rehefa lany izy any kibon'ny olona any izy dia efa samy vita. Fa isika rehetra dia aza mieritreritra n'izany hoe misy samy vita. Tsy samy vita zany, fa tsy maintsy hiatrika amin'ny fitsaran'Andriamanitra. Tsy mba misy biby hoe misy hoe arina any amin'ny elo le akoho fa nanota, na le omby fa tsy nanaja varotr'olona. Ary Jesosy tsy mba nitoriteny tamin'ny zavamananaina, i Petera tsy mba nitoriteny tamin'ny biby. Ary na izay zao koa ry havana dia zao tsy mba mitoriteny amin'izany, na ianao ihany koa dia tsy manao an'izany. Manahaka an' Jesosy isika. Fa amin'ny olombelona izay mpanota dia tonga ny afatr'Andriamanitra hoe mibeba, akaiky ny fanjakan'Andriamanitra. Io fanjakan'Andriamanitra akaiky io tsy voatery hoe le farandro hoe iny Jesosy tonga eny amin'ny rahony lanitra, fa ny fahatongavan'i Jesosy hiakatsika amin'ny alalan'ny fahafatesana koa dia efa mampatahotra izany. Rehefa mibebaka koa ianao dia anakaiky anao ny fanjakan'Andriamanitra, anakaiky anao ny fanamasina, hiditra ao am-ponao ny fanamasina, tsy lavitra tsony ny fanamasina, tsy lavitra ny fagagana. Fa raha mibebaka ianao miala amin'io tsy fatahorana an'Andriamanitra io ho tonga tokantranonao ny fanjakan'Andriamanitra. Ianao ve mba afaka anao aleloia? Miala amin'ny tokantranonao io devoly mampanonofo ratsy io. Ho anareo matetika manonofo ratsy io mandinia tena, sao dia mba ianao mihitsy ary ilay olona tsy matahotra an'Andriamanitra. Ary amin'io anao dia tsy menatra aby ianao mitantara ny nofo ratsinao. Nanonofy nenjeny ny omby masika, nahita olona mena tazono anao manokana dia mibeba. Fa fitiavan'Andriamanitra anao zany, satria tsy tian'Andriamanitra ho very anao dia mibeba ianao alamino ny fiainanao. Mety mbola ianao mihitsy ilay olona tsy matahotra an'Andriamanitra. Matahoran'Andriamanitra izay mahay mamono ary manipy any amin'ny elo. Raha mba vita amin'ny mamono moa ry havana maninona, fa manipy any amin'ny elo. Sao dia ianao mieritreritra hoe ho laviko Andriamanitra, iza ny anaiky atsipy eo, fa aleo anao pompy isa-maraina, aleo tena anao zapatanjaka ny tenako mihitsy, fa tsipatsipahako mihitsy le njely mitady anipitsipy aho. Ry havanao, biby trambona kely io azy efa mivadika ny fonao mahita azy, ka ahoana ny azakanao ny anjely manambotra anao anambotra antsika izany? Ka raha tianao ianao hiajanona eo anatren'izany ny anjelin'Andriamanitra zany dia zao ka ho isan'ny olona matahotra an'Andriamanitra ianao. Dinio ny fiainanao. Ianao manofy hangatra foanao, manofy mahita olona efa maty, manofy mahita olona miditra amin'ny varavarana. Ka ianao andiny tena ianao, fa tsy tonga ho azy ireny, fa anjomaran'Andriamanitra ireny.
mba hampifoazana anao, mba tonga anao andininy tena ka tsy ho falifaly fotsiny hoe zany e salama e, raha olona ratsy zaka tsy nataony narary. Tsy voately olona rehefa olona ratsy ne dia marary, fa misy anie olon-dratsy tena ela velona, tena milamina amin'ny fiainany e. Fakeo ny Salamo 3:7 manontolo e. Ary zay ny ampaherezana anao zay mety matsiaro saisahirana angamba ianao. Aza kivy fa manaova ny marina hatrany an-tranona dia saisahirana ianao. Matahorana Andriamanitra na dia ohatrany hoe mbola tsy tonga aza ilay valim-bavaka, matahorana Andriamanitra raha lasa anabavy eo. Aleloia. Ianao ve mba afaka merina anao aleloia? Ka dia matahorana Andriamanitra. Aoka tena andiny tena dia mbola velona. Fa zany Jesosy zany manam-pahefana zany amono, manam-pahefana anipy any amin'ny hery, any amin'izany elo zany ny havana tena tsy zakanao ne ihany e. Fosafosain'olona aza efa tsy zakanao, imehezan'ny olona aza tsy zakanao, tsy zaranao aza mba imehezan'ny olona ianao, mba faly ny olona mijery anao. Aiza ny azakanao amin'ny elo? Zay rehetra tsy mahazaka ny amin'ny elo dia zao matahorana Andriamanitra ianao manomboka androany. Ampy zay io zavatra miafina io, ampy zay ny zavatra rehetra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Raha eto amin'i Jesosy mamonjy ataoko hoe vitsy tsy malala doktrinina zany, vitsy tsy malala amin'ny famarinana, vitsy tsy malala hoe zao ny tsy azo atao, zao ny tsy tokony atao. Fa ny zavatra mampalahelo dia mbola misy olona mihina biscuit ihany atao amin'ny tranon'Andriamanitra. Tondra biscuit ngeza be izy, nefa izy mihitsy ny mihinana an'io mandeha ny tenin'Andriamanitra. Za tsy mahazaka anao fa ka manino ianao raha mivoaka? Atany tsy lakozie. Raha azo atao azy na ny zanakao aza zarina mihinana atao am-piangonana fa hoento mivoaka izy. Zany rehetra zany raha lasa anabavy fanajanan'Andriamanitra daholo zany e. Ny tranoko atao hoe trano fivavahana amin'ny firenena rehetra, fa ianareo kosa manao azy hotely lakozie. Matahoran'Andriamanitra zanak'Andriamanitra. Matahoran'Andriamanitra. Ome voninahitra izy fa izy ne mpanjaka anao e. Olona ane anao e, izy ne mifidy anao mba hanompo azy, mba hatahotra azy. Okizay io fasasa ipona io, matahoran'Andriamanitra. Ajao ty tranon'Andriamanitra ity. Eto dia tsy route nationale eto, ka hoe avy any ianao dia andeha ary ianao dia manao lalana eo. Tsisy lalana amboarinao ato, fa tranon'Andriamanitra ato fa tsy lalana. Ka noho izany dia matahoran'Andriamanitra. Raha ohatra ka tsy mety hanao lalana ihany ianao dia mba mivavaha kely aloha, na dia mba 30 minitra azy. Aleloia. Ato ne tena tranon'Andriamanitra masina be ne ato e. Aza mieritreritra hoe ranona aza nanao an'izao tao, avy lao ranona nanao zay ataony fa ianao kosa matahoran'Andriamanitra. Ianao mbola mijerijery sary mihetsika ato, tsy toerana fijerena sary mihetsika ato, tsy fijerena film ato, tsy famadibadiana ny album manao rehetra ao anatin'ny telefônina ato. Ny sary ratsinao hatrany ianao mbola mipatalon dia avadibadika anao ato. Tsy lehilahy ny teneniko fa vehivavy, fa mahereza ianao rahalahy amin'ny fanaovana patalon. Isika tsy manao short fa ny tsika dia patalon ihany ny tsika. Fa raha ozy ianao hoe mety ny manao short dia mba hanao koa zay, dia ho hiteo ary zay mba ataonao. Aleloia ve zany raha lasa anabavy? Matahoran'Andriamanitra. Aleloia. Tsy hoe rehefa makaty am-piangonana ihany fa any amin'ny asa anao any,
any amin'ny boronao na dia tanimbary any matahorana Andriamanitra. Any anaty bus any matahorana Andriamanitra. Fa tsy hoe rehefa ety am-piangonana dia ohatran'ny anjely mbola any an-danitra, fa rehefa any anaty olona any an-tsena any dia ohatran'ny anjely latsaka tany. Matahorana Andriamanitra. Rehefa mivavaka dia mivavaka, rehefa ho any amin'ny elo dia ho any amin'ny elo. Ka zay dia mirary soanao okany mbo tena mpivavaka ianao raha lasanabavy eo. Ianao hoe mba afaka anao aleloia amin'izao kehitriny izao. Ka dia matahorana Andriamanitra fa tsy manana fotoana hitantarana aminao ny zavatra any mielo aho, fa zao fotsiny teniko aminao tsy zakanao zany. Ka raha tsy mahazaka ianao dia matahorana Andriamanitra. Tsy zakanao kankana misy nifiny matanty afo. Andriamanitra tsy misaingy. Fa izay rehetra tsy matahotra an'Andriamanitra dia ho atsipon'Andriamanitra any amin'ny elo, any amin'ny afo tsy mety maty, any amin'ny kankana tsy vonono, any amin'ny maizina. Arak'ilay hirantsika hoe very tsy manana an' Jesosy. Iny hira iny raha ny tena marina tokony tsy miteha-tanana antsika manao an'iny. Hoe very tsy manana an' Jesosy dia miteha-tanana antsika manao azy indraindray. Zavatra efa very zany. Fa tena very. Tsy mitsitsy mihitsy Andriamanitra. Afaka didy Andriamanitra. Nivelatra teo ambonin'ny hazo fijaliana ny tanan'i Jesosy. Teo ny elanelan'ny lanitra sy ny tany. Misakana anao. Okizay. Io fahasasaim-poana io. Io tsy fatahorana an'Andriamanitra. Okizay. Manimba zavatra io. Manimba tokantrano io. Manimba fiainana io. Manimba fiangonana io. Ka noho izany misakana anao Jesosy. Fa ny mety aminao dia midira ao anatin'ny lisitry olona matahotra an'Andriamanitra. Halleluja. Ianao ve mba afaka anao halleluja? Ka dia matahorana Andriamanitra. Aza manana fahasasaim-poana izany. Fa raha matahotra an'Andriamanitra ianao dia Andriamanitra ikarakara anao zanak'Andriamanitra. Karakaranao Andriamanitra. Tsy avelan'i Jesosy homenatra ianao. Isaia 4:1-2-3-4. Aza matahotra fa tsy homenatra ianao. Tsy afa-baraka ianao. Ho anareo vehivavy rehetra dia matahorana Andriamanitra fa tsy homenatra ianao. Ho tsika rahalahy rehetra matahorana Andriamanitra fa tsy homenatra ianao. Ka raisy izao tenin'Andriamanitra izao. Miala amin'ny zavatra miafinafina. Io ilay vaky tenitsika teo hoe tsy misy miafina izay tsy seho. Lioka 7:7. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra. Tsy misy takona izay tsy ho hita, na miafina izay tsy ho fantatra, sy tsy hiseho. Ny zavatra takotakona rehetra izay ataontsika dia tsy maintsy ho hita izany. Ny zavatra miafina izay ataon'ny mpanota tsy maintsy ho fantatra izany, tsy maintsy hiseho izany. Niafina be mihitsy ilay vehivavy nijangajanga amin'ny Jaona toko 9. Fa nahagaga ilay zavatra natao tany amin'ny afina tany nitangorona amin'ny vahoaka taty an-tokotany aty. Nary dadabe ary mba isan'ny tondra vato tao. Dadabe tamin'izany andro izany fa tsy ankehitriny. Na ny olon-dehibe na ny tanora. Nefa ny dia zavatra natao miafina. Tena natao miafina mihitsy. Na dia ny telefônina aza dia tsisy telefônina moa zany tamin'izay, fa raha tamin'izao andro zao zany dia hoe tena natao miafina mihitsy. Kanefa dia niariary. Matahorana Andriamanitra raha lasanabavy.
Asa matokitoky anao hoe ianao mahay miafina dia mbola tsy tratra, retosoreto ny zavatra nataoko, mbola tsy tratra. Takan'izany neny nataony Jodasy fa mbola tsy tratra. Fa tamin'ny farany izy dia niarihary, nataon'Andriamanitra tambony hazo. Ilay zavatra niafinafina, le fahadisoana niafinafina rehetra nitambatambatra, nasehon'Andriamanitra niarihary tambony hazo. Niantona tambony hazo Jodasy. Ny anarana dia tena tsara be hoe Joda nampiana asy. Inona moa ny dikan'izany? Fideranana izany Joda zany. Nefa dia zany ny zava-misy. Indrindra fa tsika janaka Jesosy mamonjy, tsy misy manao anarana hafa zany fa dia anarana anaty Baiboly daholo. Ka aza manala baraka ny anarana anaty Baiboly io ianao fa matahoran'Andriamanitra ianao. Moa tsy hanonona fa raha manonona zao dia efa misy eto zay. Zay koa lui Matio sy inona kosa fa tsisy Jodasy eto. Any amin'ny toerana anankiray zay dia misy Solomon. Iza koa ny ianao? Ry havanao, aza lanao baraka io anarana be voninahitra io fa zao matahoran'Andriamanitra ianao. Misy ny anarany sasany efa misoratra any amin'ny elo, tena fa baraka Andriamanitra. Misy ny rahalanaka zay tena anaran'le ray ny mino mihitsy ny anarany, fa tena tsisy finoana dia kely. Tena mampahonena, mampalahelo izany, manao zavatra miafinafina. Asa zatrany hoe za fa nanao an'izao fa mbola tsy tratra, mbola tsy tratra. Tsy misy miafina zay tsisy eo, ary mbola ho tratra ianao. Ary amin'izay fotoana izay raha tsy miditra anatin'ny lisitry ny olona matahotra an'Andriamanitra ianao dia anenina mihitsy ianao. Anenina. Ka dia mbola tsy tonga amin'izany fanenenana izany ianao mbola misy fanantenana ny amintsika. Andao hanamboatra amin'ny fiainana, andao atahotra an'Andriamanitra raha lasa anabavy eo. Ahaba anie dia nanao zavatra miafinafina. Nanao zavatra miafinafina, mamono olona miafinafina. Mody manao voan'ny tazo izy, mitsiriritra fananan'olona, hanimbolobok'olona tsiriritany. Tsy mba hoe reraka avy niasa namparary azy fa reraka narary ny fitsiriritana. Inona io ny tsiriritany io? Tanimboloboka'olona mamokatra tsara. Menatra anie zany. Enao fa manana soavaly be dia be, tany be dia be, mbola mitsiriritra ny tanimbolobokana bota. Niteny tamina bota hoe omeko vola ianao, ho takalozako tsaratsara kokoa noho io. Ka raha tsaratsara kokoa noho io, maninona tsy tazoninao ihany? Fa le sainy ratsy mihitsy, le tia manambaka. Aza mba tia manambaka io rery havana fa matahoran'Andriamanitra e. Izay tsy tianao atao amin'ny tenanao, aza atao amin'ny hafa. Fa zany ny toetra ny Ahaba zany, manao faotana miafinafina. Dia modiky nanao tsy nihinan-kanina teo anatria amin'ny vadiny izy. Tena tsy nihinan-kanina. Dia ny vadiny moa dia nahita azy tsy nihinan-kanina dia nalahelo. Inona mampalahelo anao? Dia teo dia modiky ny teny tsy moramora teo hoe zao mantsy izy ity fa mba nisy olona ifrerana bota zay mako. Mba nangatahako ny tanimboloboko ka zao indray nolazainy hoe sanatria raha omeko anao ny lovandrazako, ka lovandrazan'olona ve omena anao? Dia ao amin'izay raha vehivavy hoan'ny sakafo fa ao fa ampahafantariko anao fa ianao anie mpanjaka e. Dia eo izy eo. Dia raha vehivavy amin'izay nikarokaroka tany dia nanendry fifadikanina dia nanendry kendrikanina bota dia voatorabato na bota dia maty ny taritaritany. Misy zavatra mampalahelo ny ariavana amin'ity fiainana ity fa zao fotsiny matahoran'Andriamanitra ianao. Ohatra mampalahelo ny zany na bota mba niazona ny marina ve ry havana.
matahotra an'Andriamanitra ne zany nabota zany. Tena fady ao anatin'ny baiboly ne zany hoe ny tany lovanao. Amin'izao tsika afaka mivarotra lova, afaka hoe fa zany tamin'ny andro taloha zany hoe lova avy amin'ny Jehova zany tsy azo amidy. Ny fifikirany tamin'ny marina, ny jorona nohitra na dia mpanjaka azy. Nefa dia ohatrany hoe aiza Andriamanitra, dia tsy mbo nivonjen'Andriamanitra ve? Aiza Andriamanitra? Dia ohatrany hoe mahaketraka. Fa io ry havana tsisy mahaketraka io. Fa na dia amin'ny baiboly aza dia fa voateny eto matetika fa asian'Andriamanitra an'ireny zavatra ohatrany hoe mampalahelo ireny mba hampiomanana anao, mba fampahafantarina anao. Fa raha sendra manatrika zavatra tsy rariny anao dia mahereza hatrany aza kivy fa misy valim-pio anao ao amin'i Jesosy. Aleloia. Tsy alamaina zany ny olona matahotra an'Andriamanitra ry havana. I Lazarosy ne ry havana feno ferifery tety ambonin'ny tany, kanefa dia tonga soamatsara any amin'ny fiainana mandrakizay, paradisa mandrakizay. Ianao izay ampahoriana io, ianao izay miatrika ny tsirariny io, aza kivy fatazony hatrany ny fahatahorana an'Andriamanitra. Tazony hatrany io azo fijalianao io. Aza mba kivy zany hoe za fa tsy atahotra an'Andriamanitra tsony, sao ve ny zavatra mahazo aho. Fa matahorana an'Andriamanitra hatrany hatrany re raha lasa anabavy ao. Ary na dia ohatrany tsy matahotra an'Andriamanitra ny olona mpiara-dia aminao, ianao kosa matahorana an'Andriamanitra hatrany hatrany. Ampahery anao ane Andriamanitra ka tsy kivy ane ianao, fa hijoro amin'ny marina hatrany hatrany ane ianao. Tsy midika hoe resy na bota ry havana rehefa nitoram-bato sy nendrikendrehana. Tsy midika hoe resy zany. Ary mba tandremo mba manesy hoe solona. Aza mba manesy hoe solona, aza mba miteniteny zavatra tsy fantatra io. Ny zavatra fantatra ao sy ny hita amin'ny masonao ihany no teneno. Fa ho ampamoahan'Andriamanitra ny olona hatramin'izay teny izay tao miafina rehetra. Dia ho ampamoahan'Andriamanitra zany hoe tamin'izao andro izao ianao dia niteny an'izao ianao. Ka dia zay dia mirary soa anao zay ho fenoana fanamasina ne ianao raha lasa anabavy ka atahotra an'Andriamanitra hatramin'ny farany ane ianao. Fa tena nanao zavatra miafina aba. Tena maty nabota. Dia io izy fa modiny sitrana indray sitrana. Ny olona maty izy sitrana. Hafahafa nyty frera ty. Ny fo amin'izay izy, sotro rano izy, ny sakafo izy, lasa amin'izay haka an'ilay tany mboaloboka. Tonga amin'izay mpanompon'Andriamanitra. Ny laza fatezerana, ny laza famaizan'Andriamanitra. Ary amin'ny toerana izay ny lelafa amin'ny biby ny ranona bota, dia eo koa ny lelafana anenao. Ahoana ny hatanteraka an'izany? Ahoana ny hatanteraka an'izany? Fa ny zavatra mahavariana ry havana, Andriamanitra io mamaly ny olona araka ny asany na dia mbola eto ambonin'ny tany aza. Raha tianao ilamina sy ho feno fahasoavan'Andriamanitra amin'ny fiainanao eto an-tany, matahorana raha lasa anabavy ao. Matahorana. Mafy ny nazo ny Ahabe, ny sitrisitrika ihany ny Ahabe. Mba vakeo ane mpanjaka voalohany romborapolo. Na ny roapolo any vakinao, 7 vakeo, roapolo, 1 romborapolo. Ahitanao ny tantarany Ahaba zany. Fa mody nanaritsarona ny ratsy ataony izy. Dina ny fanaritsaroana ny ratsy ataony. Mody mitady namana le tena mivavaka be reny izy. Josafata. Iveriny angamba fa zay ny atonga n'Andriamanitra nadino ny ratsy nataony, ny zavatra miafinafina nataony. Mody naka hevitra tamin'ny mpanompon'Andriamanitra be dia be izy. Everiny angamba fa zay ny anadinon'Andriamanitra ny ratsy nataony, hoe mody aka mpanompon'Andriamanitra be dia be.
Fa Andriamanitra ry havana, tsy mba manadino ny raha tsy atao zany Andriamanitra. Mpamaly eloka Andriamanitra. Marina fa dokafatsika Andriamanitra hoe tsara fanafa io Andriamanitra io tena mivadika io ho an'ny olona zay tsy matahotra azy ka zay dia mirary soa rotsaka aminao ane mifanahy ny fatahorana an'Andriamanitra ry havanao. Hatrany atapy-dokatra ny ampalady ho feno fanahy ny fatahorana an'Andriamanitra ane ianao. Io tsy azo amboamboarina sy asitrisitrika zany. Dia ny taonany hoe ndao tsika hiady any Ramota Gileada. Dia inona koa ny zavatra nataony? Fetsy. Za fetsy afa haiko foana io. Raha ianao milaza fa fetsy isika, Andriamanitra dia ampiseho fa zava-poana izany. Satria i Josafata no napetrany teo amin'ny seza fiandrianana, fa izy tany anaty miaramila tany izy, niafina tany. Mody nanao miaramila tany izy dia mody nitondra antsy tany izy. Dia tsisy nafantarana azy hoe Iahaba ne io e. Dia i Josafata amin'izay no nataony teo amin'ilay seza fiandrianana. Fa Andriamanitra tsisy miafina zay tsy aseho zany, tsisy takona zay tsy ho hita zany. Fa nasehon'Andriamanitra miariary tamin'ny alalan'ny zana-tsipika. Ka na dia niafina tany anaty olona tany fa nisy zana-tsipika nirahan'Andriamanitra hoe ianao ry zana-tsipika dia tsy mitsatoka anao raha tsy amin'ny Ahaba. Lasa tokoa ilay zana-tsipika. Aza mba enjehany zany zana-tsipika zany. Nofo ratsy koa zany. Aza mba enjehany zana-tsipika ny fatezerin'Andriamanitra zany. Tsisy afenanao zany, tsisy afenatsika zany. Na ao anaty lavako, na ho aizana anaty ranomasina, na andeha ho aizana ialokaizana, andeha ialokaiza. Rehefa eo amin'ny olona anankiray ny fatezerin'Andriamanitra dia tsy afaka amin'izany izy. Fa ny zavatra tokana mahafaka amin'ny fatezerin'Andriamanitra amintsika dia zao mibebaha okatahotra an'Andriamanitra ianao raha oviana androany zao. Mitandrema fa tsy fantatra nefa misy zana-tsipika manarakaraka atsika. Fa ndao tsika hibebaka zanak'Andriamanitra. Tsisy olona tsy ho faty afa raha ho faty ihany aleo maty amin'ny fatahorana an'Andriamanitra. Mety tsy maintsy marary koa ny olombelona fa aleo marary eo amin'ny fatahorana an'Andriamanitra. Mety hiditra tranomaizina koa ngamba tsy fantatra fa aleo miditra tranomaizina ao amin'ny fatahorana an'Andriamanitra. Fa tena mampalahelo nazo any Ahaba. Teo Ahaba tsy afaka tamin'ilay zana-tsipika an'Andriamanitra. Nefa dia kitohitony iny nalefalefa fotsiny tany fa ny tanan'Andriamanitra mihitsy no nitondra an'ilay izy. Tsatoka tanteraka. Ary rehefa ny fatezerin'Andriamanitra no tonga amin'ny olona anankiray tsisy bebahana zany intsony. Io ne ry havana aza dia manantena an'io bebabebaka lava io sika. Io no tena mahavotsika Jesosy mamonjy manantena bebabebaka io. Andriamanitra moa ve rehefa ndatsahako ranomasy aoko tsy hamindra fo. Dia manantena fa io fa dia anako hanina lakamisy ao tokonako ao io fa tsy maintsy mamela elo. Dia manantena dia mbola manao ihany. Na dia fa hita fa tsy mety dia mbola manao ihany. Foy be ankoron-drano oko fianarana ho an'ny Madagasikara isika. Andao tsika atahotra an'Andriamanitra. Dia ho tahin'Andriamanitra ianao. Dia tahin'Andriamanitra ny asan'ny tananao. Dia tahin'Andriamanitra ny ankonanao. Dia tahin'Andriamanitra ity fiangonatsika ity. Tena manome antoka anao hafa raha isika rehetra izao ny samy matahotra an'Andriamanitra. Tsisy atahorana ny amin'i Jesosy mamonjy manerina Madagasikara. Mba tianao ve seho voninatr'Andriamanitra eto amin'ity fiangonana ity? Matahorana Andriamanitra rera lasa anabavy eo. Halleloja. Io ne ilay voalaza ny tenin'Andriamanitra teo hoe ny fahotan'ny sasany ozy ny Timoty 2:5-4 teo. Ny fahotan'ny sasany ozy dia alefany mialoha amin'ny fitsarana. Fa ny sasany kosa avela manaraka farany. Raha lasa anabavy ao. Raha mba azo atao ihany.
alamino fiainanao e. Raha misy zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny fiainanao, so dia mba ianao ilay olona tsy matahotra an'Andriamanitra. Mbola afaka mandamina anao androany zao, matoa ianao mbola maheno an'ity tenin'Andriamanitra ity noho ny fitiavan'Andriamanitra anao, mbola nitondran'Andriamanitra anao eto ka mba fangatanay aminao. Aza misy mivoaka eo raha tsy efa tonga olona matahotra an'Andriamanitra isika rehetra. Aza matokotoko foana re rahalahy sy anabavy ao, aza matokotoko foana tahaka an'ireo vehivavy miada anao Jerosalema, mipetraka ao amin'ny tendrombohitra ny fiadanana fa tsy manam-piadanana. Vehivavy ny Jerosalema, vehivavy matokotoko foana, matokotoko nefa eo ambonin'ny lohany fahateseran'Andriamanitra, matokotoko tahaka ny Beltesazara. Ny miaramila ny Kaldianina nefa manao fahirano an'ny Beltesazara, nefa izy dia mbola matokotoko foana, tsy matahotra an'Andriamanitra. Ny zava-masina isotrony zava-mahadomelina, nefa ne dia efa manodidina azy ane ny miaramila ny Kaldianina, dia mbola miboboka ihany zava-mahadomelina. Raha mba miboboka moa maninona koa fa tena mametaveta zava-masina. Raha lasa nabavy ao, masina ane ianao io e, matahorana Andriamanitra ianao. Dia mbola tsy misy ratsan-tanana manoratra ao amin'ny tokantranonao. Mampatahotra zany ratsan-tanana sanatriny zany hoe misy tanana akanjo fotsifotsy ohatra ny dia ny tanany foana ny hita manoratra eo akaiky ny armoara. Dia eo amin'izay Beltesazara zay vao ny valo arika, ohatra ny zazakely le voateraka reny, lasa nanaonao foana ny va daholo ny tenany ray manontolo. Eo zay vao tonga saina, tonga amin'ny fahateseran'Andriamanitra, zay vao tonga saina, efa tara, tsara fiatomboana, ratsy fiafarana, fa ianao kosa ry havana ho tsara fiafarana le ianao, raha mety ianao matahorana Andriamanitra re ianao raha lasanabavy ao. Aza miandro ny anjely ery amin'ny apakapaka rehefa mbo minoa an'izao toriteny zao. Mbo tianao vovonjy ve ty Jesosy mamonjy ty e? Andao mbo samy atahotra an'Andriamanitra ry havanao. Andao tena hibebaka, andao tena hanova famindra, andao tena hanamboatra fiainana, andao tena hanamboatra fitena, andao tena hanamboatra ny ara-panahintsika sy fanompoantsika an'Andriamanitra. Misy fanantenana ao antsika ao amin'ny fatahorana an'Andriamanitra ry havanao. Halleloja. Ianao ve mba afaka anao halleloja amin'izao ankehitriny zao? Ka dia matahorana Andriamanitra. Raha fitinina ny tenin'Andriamanitra dia zao, matahorana Andriamanitra. Andriamanitra ne afaka mamona e, Andriamanitra ne afaka manipy any amielo e, tsy zakanao ne any amielo e. Aza matokotoko foana tahaka an'ireo vehivavy ao Jerosalema e, mipetraka ao amin'ny tendrombohitra ny fiadanana fa tsy manam-piadanana. Efa tsy manam-piadanana zao dia mbola matokotoko foana, mbola manoto, mbola mijangadrang, mbola mangalatra, mbola manao fitondran-tena tsy mendry. Raha lasa anabavy ao, aza matokotoko foana tahaka an'ireo vehivavy miadanao Jerosalema re ry havanao, fa aoka renao mbo tahaka ny Ninive ianao. Ka rehefa nitorina teny tsotra, teny fohy, teny bebaka nandamina amin'ny fiainany. Ianao ve mba afaka merina anao halleloja raha lasa anabavy io? Ka dia matahorana Andriamanitra. Aza manao tahaka an'ilay vehivavy tsy matahotra an'Andriamanitra, nangalatra zanak'olona, ny zanany no tsindriny tao dia maty, dia zanak'olona ery nalainy, sady efa nanindriny anazy izy a voaheloka, mbola mangalatry ny an'olona, tsy vitan'izay koa mbola mandainga koa. Mazaka voalohany toko fahatelo dia mba vakio rehefa tonga any an-trano. Io fahotana io ny havana tsy mandeha tokany, mifampitoto io, mifampitoto ary miafaratra ny amin'ny famosaviana, miafaratra ny amin'ny lalao vorondolo ny fahotana. Ka noho izany dia mbola tsy tonga an'izany hoe olona mpilalao vorondolo zany tsika, dia mbola tsy tonga an'izany hoe Jezebela izany, dia mbola tsy tonga amin'ilay toeran'ilay Jaona toko fahavalo. Dia andao hibebaka, andao hiaiky fahatsoana, samy manontonona ny fahasaran-dratsiny,
samy miala amin'ny lalany ratsy rehetra. Mety misy lalana izay mampalahelo an'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao, mibebay ianao. Aoka isoratra anarana ao amin'ny lisitry ny olona matahotra an'Andriamanitra ianao. Tsy apitsy fa zao androany dia mindra fo aminao Andriamanitra. Iza mba maniry andray ny fanahy masina raha lasa anabavy? Tsika tsy manaraka lalan-dririnina. Misy maky ny olona riavana tsy manaraka amin'ny fampianarana fa ty andray ny fanahy masina dia maka fampianarana ery dia manao zavatra ohatr'izao zavatra ohatr'izao dia manao an'izao. Tianao ve mba andray ny fanahy masina? Asan'ny apôstôly toko 2:9-30. Mibebay ianareo, azo famelana ny elokareo. Ianareo andray ny fanomezana dia ny fanahy masina. Halleloja. Sambatra ianao raha manana ny fanahy masina riavanao. Inona mampatahotra aminao rehefa ao anatinao ny fanahy masina? Tianidina fanahy masina ao anatinao Andriamanitra. Ianao mipetraka ambony W dia maniry mafy Jesosy ampidina fanahy masina ao anatinao ao. Ianao zay tonga etra nabavy ao, maniry mafy Andriamanitra, tsy maniry fiarakodia, tsy maniry trano Andriamanitra, tsy maniry mafy Andriamanitra andatsaka vaovao ao anatinao ao. Aramba mety ianao, aramba miala amin'ny tsy fatahoran'Andriamanitra io ianao, dia irehatra ao anatinao izany vaovao izany, dia iova ianao, dia ahery ianao. Hotahina Andriamanitra, izao asan'Andriamanitra, izao. Iza mba afaka hanome rano mangatsika an' Jesosy androany e? Ny olona moa riavana dia zava-mangidy ny ameny an' Jesosy, zava-mangidy. Fa ianao kosa dia zao, omeo rano mangatsika Jesosy. Halleloja. Omeo ny fonao Jesosy, omeo ny fanetretenanao, omeo fibebana Jesosy. Dia Jesosy koa anomenao fanasitranana maimaim-poana. Jesosy koa anomenao vahaolana maimaim-poana. Jesosy koa anomenao fiainana mandrakizay maimaim-pona. Omenanao izany raha lasa anabavy. Iza mba maniry andray ny fanahy masina androany riavanao? Samy mitsangana dia mba manao halleloja mafy be isika amin'izao ankehitriny izao. Dia mba manandra tanandroa dia mba midera ny tompony amin'izany teniny izany. Dia aza mpidinina tsony ny tananao fa samy tena mivavaka, samy tena misaotra an'Andriamanitra, samy tena mivavaka, samy manoratra ny anarany ao amin'ny lisitry ny olona matahotra an'Andriamanitra. Aza miandra n'ilay anjely toriteny eny amin'ny apakapaka, mbola ho avy izany. Aza miandry zavatsarotra riavanao, aza miandry famaisan'Andriamanitra, aza miandry n'ilay zanasipika amin'ny fatiseran'Andriamanitra. Fa androany izao e, manetreteny na dia mpanompon'Andriamanitra sy dia manao ana amin'ny toriteny aminao, dia manetreteny ianao, dia mibebay ianao, alamino ny fiainanao. Io tsy fatahorana an'Andriamanitra io. Rahalahy, ranabavy, oka hibebaka ianao, oka handray fanapahan-kevitra ianao. Alamino androany izao, amela eloka Andriamanitra, amela eloka, amindra fo ho fenona fanahy masina. Zay rehetra tena mivavaka, zay rehetra tena mibebaka, mibebay ianareo. Azo famelana ny elokareo, ianareo andray ny fanahy masina, fanomezana dia ny fanahy masina. Tsy hoe reny mpanota reny na mpibebatsika, fa isika mihitsy aloha mila manamboatra ny fiainantsika. Isika Jesosy mamonjy mihitsy mila manamboatra ny ara-panahintsika. Samy mibebaka, aoka mba anatin'ny olona lisitry ny olona matahotra an'Andriamanitra ianao. Halleloja, halleloja.